Nanana ny fomba nandraisany ny kabary nentin'ny filoham-pirenena tao anatin'ny lanonana fampiarahabana noho ny tonon-taona teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny profesora Ralison Roger. Isan'ny nitondrany fanamarihana moa ny tsy fisian'ny fanambarana amin'ny fampiakarana ny karama. Mety paikady hiadiana amin'ny fanararaotana sy fampiakarana tsy ara-drariny ny vidin'entana ny tsy nanambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny fomba ofisialy ny fiakaran'ny karamam-panjakana, araka ny hevitry ny profesora Ralison Roger, mpahay toekarena. Nosoritany kosa fa ny fampiharana ny mari-karama tokana na ny grille indiciaire unique no vahaolana hanatsarana ny fari-piainan'ny mpiasa malagasy. Ny hoe tsy misy fikitihana karama aloha tsy dia mino an'izay loatra, satria na minisitry ny vola ary anie nilaza hoe efa misy rubrique hozy eo mikasika an'iny ary tafiditra ao anatin'ny loi de finances 2018 ilay izy. Noho izany zany tsy nambara ilay izy, satria ngamba iaraha-mahalala fa raha vao misy miteny an'io anie dia miakatra avy hatrany ny vidim-piainana e, miteraka fidangan'ny vidim-piainana ilay izy. Mety paikady noraisiny io mba tsy rotorotony ny mpampiakatra ny vidin-javatra hirona amin'izay zavatra izay, satria hitantsika fa miakatra ny vidim-piainana dia mbola hiteny an'izay izy dia vao mainka mampiakatra azy koa. Raha anahy manokana aloha raha izaho no anontaniana dia tsy dia vahaolana loatra hoa rehefa fampiakarana an'io karama isan-taona io, fa ny ahy indray ny fahitako azy dia any amin'ilay grille indiciaire mihitsy no tokony kasihina. Any angamba ny vahaolana anankiray. Dia faharoa koa izany an, na tiana na tsy tiana anie ateraky ny fahosan'ny toekarentsika io e. Ka izay fahosan'ny toekarentsika izay izany an, tsy ahafahany na ny fitondram-panjakana miezaka hanatanteraka ny zavatra tiany kasaina atao, na koa ny mpiasam-panjakana izay miraviravy tanana satria tsy maharaka intsony ilay. Ilay enti-manana eo amin'ny karama hiatrehana an'ilay adim-piainana, indrindra fa ilay fidangan'ny vidim-piainana. Nosoritan'ny Profesora Ralison Roger fa ilaina ny fanarenana ny toekarena. Ilaina hoy izy ny hisian'ny adihevitra nasionaly iarahan'ireo mpahay toekarena hikaroham-bahaolana maharitra ho an'ny toekarena.